Ela-polo maro namon'ny ainy manerana amin'ny Madagasikara tato anatin'ny 10 andro izao vokatry ny fahampizinana ara-tsakafo manerana amin'ny Madagasikara nanomboka teto Antananarivo, Mahajanga, Antsiranana, Toamasina, Ambositra ary Toliara. Raha 520 ny teto Antananarivo, 3 ny tany Mahajanga, 1 ny Toliara dia 12 ireo namon'ny ainy tao Ambositra hatramin'ny fotoana nanoratana ary mpianakavy avokoa ireo maty ireo vokatry ny fahampizinana ara-tsakafo. Iray amin'ireo nanatra maso ny zava-misy ao Ambositra mopera fitiavana nona. Manahirana izao zava-misy izao hoy ny fanehoan-keviny. Ny zavatra raika tena manahirana, tena manahirana. Inona marina no tena mahatonga n'ity zavatra ity. Tsokony afepenina ny zavatra misy. Ahoana no tsy fantatra zany. Ohatra ny teto Ambositra zany mety miteny ohatra hoe mortadelle eto zao hoe fa zany manokana sy tena te hiny loatra zany ngamba. Hevitrako mony anahy zany. Hevitrako zany. Misy zavatra tsy mandeha aho hoe zay. Misy zavatra tsy mandeha. Misy zavatra tsy mandeha. Zay. Ka tena hoe tokony mila fijerena sy mila fandinihana. Miantso ny amoana amin'ny marina ity iray aman-dreny ara-panahy satria karazana famonoan'olona fahobe amin'ny alalan'ny sakafo ny zava-misy. Rehefa tsy milaza ny marina ny tena tompona andraikitra dia ny olona hiteny sy ilaza. Mahavoa azy aza fepenina moa ny marina. Hoy Jesosy hoe ny marina no haholona afaka anareo. Ka aza fepenina ny marina, aza fepenina ny zavatra misy. Mitovy daholo ny fisehoan'ny aretina amin'ireo zava-nitranga raha ny faneho-kevitra ihany. Tapidalaka le mivoaka manoloana ny zava-misy ankehitriny. Tsy hitan'ny olona tsony hoe ahoana, tsy hitan'ny olona tsony hoe akory. Mandeha ry mandeha tsy tena. Zay zany tena ataoko tena mahavaky fo ary manahirana tena miteny hoe manahirana. Manoloana izao faorina menjady amina fianakaviana maro manerana nosy izao dia miantso ho an'ny fanafoanana na fanemorana ny fety amin'ny fotoana mampety azy ity iray aman-dreny ara-panahy ity. Raha ny tena izy dia tena hoe fisaonana mihisy ny tokony ataontsika mianakavy. Aisa, eritreritra ny anahy. Tena tokony hisaona antsika. Izao fety izao raha hisy madina amin'ny fotoana mampety azy. Hisy ny fety amin'ny fotoana mampety azy. Raha misy zavatra azo avela, misy zavatra tsy normal ty zavatra iainan'ny malagasy ty. Ny zavatra tsy izy ty. Samy manana ny fomba fiteny sy lazany moa fa vokatry ny fagnadiadiana ela loatra. Magnadiady madina, magnadiady zava-trosa evena magnadiady. Ataovy mazava ho fantatry ny olona ny zava-misy. Ka raha ohatra hoe tsika no hifaly anatin'izao. Tsika no hifaly anatin'izao dia tena ataoko hoe tsa hitako koa ny ilazana azy marina mafy. Za zany tena tsa hitako koa ny ilazana azy raha ohatra hoe zao zava-misy zao ry vao hifaliana. Io efa tsy maintsy ataontsika ny fetim-pirenena dia ataontsika fa ataontsika amin'ny fomba izay tsotra sy tsy maintsy hanatanterahana azy. Zay. Fa ny spectacle, ny afomanga, velahoany zao. Velahoany zao. Tsy maintsy ataonareo moa dia njaranareo iny. Njaranareo iny fa niteny aho fa mba nilaza aho. Miantso ny mpitondra moa mopera fitiavana nona satria very fanantenana amin'ny malagasy ankehitriny. Tsy mba misy ve nareo tena afaka mba mijoro hijery ny teo zava-misy zao. Nareo solombavam-bahoaka, mijaly ny vahoaka, fitiany vahoaka nareo. Jereo ny vahoaka, jereo ny olona. Tena mampalahelo. Tena valala voatangony ny vahoaka. Mampandinika ty zavatra misy ty. Ary mahalasa saina zao zavatra miseho zao. Tena mahalasa saina zao zavatra miseho zao.
Minina nefa ny a dia ny vahoaka ny olona dia tsy mahitsy ianareo mpitondra ihany ny fantatra anay sy fantatra izy ireo zay ihany dia avela ohatr'izao ve zany ty amin'izao fitiavan-tanorazana zao, avela amin'izao ve, avela fotsiny ho vonjy tavanandro ve ny zavatra hatao, avela fotsiny ho vonjy tavanandro ve ny zavatra hatao, fa mijaly ny olona, mijaly ny vahoaka. Tsika ray aman-dreny, vao misy ray aman-dreny ve tsika eto tanàna ny anaran-dray, ay nareo anaran-dray ay a, sangana nareo, jereo ny taranaka, reo tsika mpitondra fivavahana, vao misy mpitondra fivavahana koa ve eto tanàna eto, nahoana tsika sy mba miaraka mijery akory ty zava-misy ty. Raha ny vaovao moa dia raha-pitso 4 jona dia isy lamesa hitondrana ambavaka ny fialatsasatry ny fanahin'ireo mpirahavavy namony ainy tao Ambositra. Miroro ny saim-bahoaka amin'izao fotoana manoloana ny loza ara-pahasalamana mandripakolona manerana Madagasikara. Mbola tsy voafatra mazava treto ny antony zava-misy na dia voalaza aza fa efa nroso tamin'ny fanadihadiana sy ny fitiliana ireo tompon'andraikitra ho amin'izany. Mbola tsy nisy valiteny mazava sy ofisialy koa avy amin'ireo tompon'andraiki-panjakana manoloana ity tranga miseho eto amin'ny firenena ity. Misy antony avy amin'ny fanjakana ny zava-misy ary izany no manahirana amin'izao olana amin'ny tranga izao eo anatrehan'ny fandraisana andraikitra ny fanjakana miainga amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka hoy ny sekretera jeneraly ny antoko HVM. Ohatra kaiky ny zava-misy eo anivony hôpitalim-panjakana lehibe eto amintsika hoy ny fanamafisany. Ny voalohany tsy fantatra mazava inona ny tena vaovao marina mahakasika an'ity fanapozinana ara-tsakafo ity. Tena misy olona tokoa ve nanao fanenihana nanao le fanapozinana sa tena olana nateraky n'ilay fataoko hoe fitahirizana ny sakafo naroso ilay izy sa ataoko hoe ny vokatry ny tena ataontsika hoe ny fahapotehan'ireo entana zay nampiasaina zay ataontsika hoe entana efa périmé, zany hoe zany hitrehitra zany zany de tena mila serasera mazava avy amin'ny fitondram-panjakana satria ao anatina feim-potoana krizy Madagasikara amin'izao fotoana zao. Ny faharoa manaraka an'izay koa dia mila fandraisana andraikitra mazava le izy, inona ny andraikitry ny ministera misana ny fahasalamam-bahoaka satria misy urgence sanitaire io. Amin'ny fomba ahoana moa eritreretanao hoe ao amin'ny hôpitalim-panjakana lehibe indrindra eto Madagasikara agera tsy ampy ny tolotra eo amin'ny lafiny oxygène. De amin'ny fomba ahoana moa eritreretanao any Ambositra ve tompoko ahoana ny oxygène ampiasaina any amin'ny toerana lavitra be any. Tsy ny ministeran'ny fahasalamana ihany no tompon'antoka amin'izao krizy ara-pahasalamana izao fa eo ihany koa ny ministeran'ny varotra sy ny fanjifana ary ny angovo sy ny akoranafo. Atraiza marina ny tena fandraisana andraikitra ireo ministera ireo satria aim-bahoaka no voakasika ary tsy eto indray ny vohitra ihany fa saika manderana amin'ny firenena ny olana miseho ho iatrany ny fanazavana. Ahoana ny andraikitry ministera misahana ny varotra sy ny indostria satria matoa miparitaka ary aingany mba hijanona le izy satria fa miely manerana ny distrika le izy ny fanapozinana, zany hoe misy entana be da be mitobaka eto Madagasikara na farana na avy any ivelany nomenareo certification, nomentsika certification nefa mety misy amin'ireo entanareo efa hitako hoe efa périmé na efa lany daty. Ary ny fahatelo farany dia misy andraikitra tandrifin'ny ministera miandraikitra ny ataoko hoe ny famokarana herinaratra ny JIRAMA satria fantatsika tsara ny olona ny JIRAMA zay anisan'ny miteraka fampotehana amin'ny fandrarahana amin'ny ankapobeny satria raha resaka antsika hoe charcuterie, ny resaka retrika hoe lorinasa kely zay ataoko hoe manjifa manome tolotra amina resaka sakafo vitsivitsy maro samihafa mampiasa reny ataontsika hoe ny tolotra omeny JIRAMA zay tsy tapitapy anisany mety mahatonga ny vokatra amin'ny resaka fanapozinana zany zavarehetra zany. Raha ny vaovao miparitaka ankoatra ny teto Antananarivo sy Ambositra, Mahajanga sy Toamasina
dia nahitana tranga tahaka ny nisy eto amin'ireo toerana voatonona ireo ihany koa ny tao Toliara androany ka namoizana ain'olona ihany koa izany. Tokony tsy onona amin'ny fandraisana tanana ny fitsaboana fotsiny ny fanjakana fa tokony misy fepetra entitra raisina ho iatrany irasambany Alain Désiré andrasana ny fivoaram-baovao. Tsy vita nefa motika fiainan'olona sy ny firenena ary ny toe-karena ny délestage na mampiamatra amin'ny Madagasikara fa tena ekina ny aina. Maningotraina ny resaka angovo satria betsaka ireo mamoy aina any amin'ny hôpitaly noho ny resaka délestage ary misy ifandraisany amin'ny fanampizinana ny ratsakafo zao ny délestage izay mamono olona. Hoy ny solombavam-bahoaka sy tenin'Andriana Soloniaiko izay mitaky ny anasaziana ireo tompona andraikitra isa-tsokajiny. Ngahy Andrendrina Rajoelina ny teny hosazina hozy izy hosazina mafy zay olona nanao ny fanapoizinana dia miandry koa hoe inona ny sasy ho an'ny gouvernement, inona ny sazy homena ny responsable ao amin'ny ministère ny fahasalamana, ministère ny angovo ary ministère ny varotra commerce zany izay nahatonga any fahafatesany malagasy satria na tiana na tsy tiana zany hoe tapaka ny courant maty le olona raha tany andafo zany tsy sazy henjana be mandroany zany ka tsy hoe akory le olona nanapoisina na tonga fahafatesana saziana fa le ministère tompona ndraikitra am'ireo zavatra reo tsy ho saziana amitsika voaka malagasy ajarantsika mitsara hoe tsy fanapoizinana eo ihany raha ohatra fanapoizinana na sakafo le izy fa ty délestage mahafaty olona ty lalaovim-potoana ny fiainan'ny malagasy ho ihany sy tenin'Andriana Soloniaiko. Misy anefa ny vahaolana ho an'ny jirama kanefa tsy hainy mpitondra ny resaka toe-karem-pirenena. le vahaolana ilay misy fa tena tsy hay mihitsy ny atao hoe politika ekonomika zany ny anazy fampilalovana fotsiny io aloha dia hainy dia hainy mampifaly olona dia hifaly reo olona reo rapitso androany 25 juin io zany dia rapitso hainy mampifaly aneo fa raha resaka énergie ty hoe laloviny le izy hitanao sao fa hitady hailikiny ny fahadisoana lehibe nataony mitady hailikiny any amin'ny jirama ny fahadisoana Vao metsika ny mpanohitra hoy ity olom-boafidy ity dia voara-maso kanefa ny fiara be vita teratsoloka manjavona tsy hita sy tsy fantatra. Raha nanara-maso toy ny mpanohatra nefa ireo camion ireo dia tsy tonga amin'izao olana izao isika ho ihany ny fanazavana. Fantaniana tiako apetraka amin'ny Andriamatoa Prime Ministre Tsay Christian zavatra mampagaga vao niainga fotsiny le camion tsy fantatrao fa nisy nangalatra zay izy zavatra mahavariana le camion mpitondra le solika zay lazaina fa betsaka mihitsy amam-polony ihany ny camion manina moa ty nangalarina zany détourné ao anatin'izay zavatra zay fa raha mpanohitra izy de fantatry n'izao fitondram-panjakana zao raha vao mihetsika zay de fantatra ary vao mandehana ty firina sary makany Toliara sy teny makany Andafy sy teny passeportny sy teny ohatran'izay koa président Marc Ravalomanana ohatran'izay koa reo député namana rehetra reo raha mba nataonareo fiandrasana an'izany ty jirama ty tsy nisy aneo resaka eo. Tsy afaka kitihana ny tale jeneralin'ny jirama ho iatrany ny fanazavana satria izay ny takin'ny mpamatsy vola ary isan'ireo fipetraha-polony napetraka tamin'ny Madagasikara ahazoana amin'ny famindram-bola FEC FRDI izany. Anisan'ny condition ao anatin'ny lettre de détention zay nataony Ramatoa ministre ny finance sy budget sy nataony gouverneur ny banque centrale anisan'ny soni nataony zareo nampananaoviny Ngahy Rajoelina azy fa tsy isika tsony no manendry ny DG terena mihitsy hoe vaonareo DG io de tiany DG
ia décision avy eo amin'ny lettre de détention io de mbola nyteny koa izy hoe directeur financier enjana ane zany zavatra stratégique be iny io énergie io ny olona mihitsy no manome deadline anao hoe tsy mety vitainao io DG io zao zay mahatonga ny DG io tsy azo izy moa tompona andraikitra voalohany momba ny fahaverezany soloka camion soloka reo sy ny DG fangana sa ngairajo ny tena ny DG ay tsy azo satria patron DG de ny FMI fa tsy rajoely very ny fahaleovan-tena Madagasikara arangovo hoy sy teny randrena solon'ny aiko ka saina mainty ny tokony hatsangana akalazy tsika amin'ny fahina amin'ny roapolo ny volana jona amaray fiverena ny fahaleovan-tena ambarako eto hoatsika voaka malagasy vokatsy ny tsy fahaizany ngay rajoelina vototra ndray koa ny teo ampilatanatsika very le fahaleovan-tena ary énergie zay nananatsika teo aloha ny saina tokony mitsangana ho atsika dia saina mainty akoatr'izay dia tokony hanao fisaonam-pirenena isika no ireo olona maro namony aina hoatrany ity filoha levitry ny ateny miram-pirenena ity amiko zany a tokony mba fafaty olona manerana Madagasikara ny zao e tokony mba nisaontsika fa tsy handeha handiha raha ny olana mitranga eto amin'ny firenentsika amin'izao ka raha mpitondra tena mijery vahoaka no misy eto amin'ny firenena dia farafaratsina nanao andro fisaonana ny androandry hoy ny sekretera jeneraly ny Antoko SVM manahiran-tsaina ny mahita pirahitanin-drazany na hadonam-pahoriana kanefa ny fitondrana miedinedina manao fety be silanonangoavam-be amin'ny alalany volam-bahoaka mbola mampametra-pantanina maro ihany koa raha tena maleo tena marina tokoa ny firenentsika 5 taona aty aoriana na ny mpitondra firenentsika aza nefa mbola mizaka ny zo pireneny firenena izay nanjanaka atsika ary mbola miariary ny fiarovana ny tombontsoan'ny firenena nanjanaka ny malagasy io hatramin'ny androandry hoy ny fanazavana ho avy tokoa ny fankalazana 5 taona ny nazahoantsika ny fahaleovan-tena mendrika an'izany ve Madagasikara fantanina mipetraka zany maleo tena tokoa ve tsika am'izao fotoana zao fantanina mipetraka daholo zany satria averiko foana fa ny banky iraisam-pirenena sy ny tahirim-bola iraisam-pirenena ny FMI sy ny banque mondiale zay ny tsipahany ty fitondram-panjakana ty hoe tsy ilaina zany ireo no anisany mitondra ny politika mpampanjakana am'izao fotoana zao ireo miteny hoe à gauche dia à gauche à droite dia à droite hoe ovainy satany jirama de tsy maintsy manova Madagasikara ovainy budget mpanjakana de tsy maintsy manova lalàna hitantanana ny vola mpanjakana na ny fitondram-panjakana zany de efa mampieritreritra hoe fahaleovan-tena ohatrany ahoana fahaleovan-tena misy eto amintsika eto mila mametraka mamaly an'izany fantaniana zany ny mpitondra ary zany no andrazany vahoaka malagasy mpitondra am'izao fankalazana fa 5 taona zao topoko hoe ahoana ny afahantsika miala amina fanandevozana arabola miala amin'ny fanandevozana amin'ny ara-diplomatika satria fantatsika soamantsara fa Madagasikara dia mbola miankina betsaka amin'ny fanampiana iraisam-pirenena dia ary ny fahatelo farany ahoana ny fahaleovan-tenantsika amin'ireo tany zay bodoiny vahiny zay sy andraisantsika fanapahan-kevitra amin'izao fotoana zao zany no andraisan'ny voaka malagasy satria betsaka re tompoko malagasy mba mitady tamberina andraikitra amintsika mpitondra aminareo mpitondra amin'izao fotoana zao nefa tsy misy fanapahan-kevitra maro samihafa zao gaga fotsiny tsika hoe ny iraniana omena velarantany ngeza be ny arabo omena velarantany ngeza be fa le gasy kely ery zay mba mieritreritra ny handraraha mieritreritra ny sehatra amin'ny lafiny maro samihafa indrindra fambolena sy ny fiompiana dia tsy tena misy politika matipaika apetraka tsika indrindra ny fanampiana amin'ny lafiny maro samihafa firifiry tokoa moa ny trangany andrasana fisaonam-pirenena tao anatin'izao fitondrana izao saingy tsy nahitana izany mihitsy teto amin'ity firenena ity tato anatin'ny fitotaona izay fanontaniana mipetraka raha toka fady misaona ve ny fitondrana hoy ny mpanara-baovao 15 taona no nazahoan'i Madagasikara fahaleovan-tena karazana fahaleovan-tena toy ny ahoana no misy eto Madagasikara
ary lazaina fa misy hoy ny fanontaniana fa levany tena ara-pahasalamana ve sa ara-bola sa ara-tsakafo sa ara-toekarena raha ireo rehetrareo manko dia tsy ahitana izany falevantena zany fa mbola iankinandoha avy any ivelany avokoa ny mpambatsy volatrandry no mamaritra ny lalak'izoran'ny firenena ary na ny olona mitondra ny firenena aza tsy mizaka zo pirenena malagasy intsony hoy ny solombavam-bahoaka voangy rary manarivo daty dia mariny malagasy sasany 4 jona fa tsy ahitana taratra izany falevantena izany ny zava-misy iainan'ny firenena sy ny malagasy hoy ny fanamafisana raha ny fiainantsika am'izao a dia tsapa hoe mahaleo tena mametraka fanontaniana hoe tena mahaleo tena ve tsika tena afaka miaina malalaka ve tsika tena hoe afaka maneho hevitra ve tsika ny mpitondra atsika ve manaja n'izany fahaleovan-tena tsika izany zay satria izy mpitondra arany manana an'le ataontsika hoe 20 centimetatra zay hoe vazaha zany miverina indray a amin'ny fanjanahana zany le fiainantsika amin'izao satria tsy misy fahalalahana mihitsiny a miankin-dobe amin'ny any ivelany amin'ny rehetrarehetra manapirofo ny geja iainan'ny malagasy ny zava-misy eto amin'ny firenena momba ny olana ra-pahasalamana izay tsy ahitana taratra ny fandraisana andraikitra ho fiarovana ny aim-bahoaka tsy mahagaga ny zava-misy satria tsy mizaka zo pirenena gasy no mitondra ny firenentsika hoy ny fanamafisana ka ny fety sy firavoravona no andanim-bola kanefa ny vahoaka entina dona-pahoriana mafy amin'izao fotoana hoy ny fanazavana voalohany indrindra aloha dia miray fo a amin'ireo vahoaka malagasy a manana ny maty namoy avatiana namoy zanaka namoy vady namoy ray aman-dreny a miray fo aminareo ary mirary fiononana tanteraka andriamanitra ny anasitrana ny fo maratra anareo izay nydona-pahoriana manaraka izany a dia hatramin'izao a tsy fantatra mazava hoe inona no valiny fanadiadiana tokony aseho mazava hoe avy amin'inona misy produit ohatra hoe misy farine varie ve misy boîte en conserve périmé ve misy sakafo efa simba ve vokatry ny chaîne de froid tsy nandeha ara-dalàna satria tatsika ny jiro tapaka lava io misy fetraikany amin'ny sakafo le sakafo tokony ampriminy aminaty frigidaire sy ny congélateur reny misy fetraikany be reny amin'ny fahasimban'ny sakafo zany rehetrarehetra zany tokony hojeren'ny fitondram-panjakana zany a dia tokony avoakany mazava hoe inona ny valin'le analizy natao mba hahafahana mitandrina sy hoe mba hahafahana hoe mandray fepetra amin'ireo izay sakafo izay noheverina hoe nahitana loza teto amin'ny firenena hatramin'ny androandry mbola olana goavana eto amin'ny firenena ny fahalalana maneho hevitra iarahany rehetra mahita ny zava-misy rehefa mitaraina ny malagasy eto Madagasikara ankoatra izay ny fanagazan'ny firenena nanjanaka ny Madagasikara ireny nosy manodidina kanefa tazan'ny fitondrana fotsiny dia pirofo fa ny vahiny no manjaketo samy filoham-pirenena no nivory teny Ivato kanefa ny hafa samy tahaky nosy ny ampahibe maso fa ny sasany kosa nangina kanefa samy tany bodoy ny la Fransay ihany ho hiatrany ity solombavam-bahoaka ity mbola tsy azo ny falevantena hatramin'ny androandry fa nomena ny malagasy sy Madagasikara fotsiny ihany ny lokony saina fotsy mena maintso hoy ny teo anivo ny antenimeran'ny ray aman-dreny sy ny foko eto Madagasikara androandry hatramin'ny fanjakan-drana valona voalohany no efa nisy ny ateti-dratsy napetraka ireo mpanjanaka ifehezana ny firenentsika amin'ny lafiny maro mila mifoha amin'ny torimaso ny malagasy satria na hatramin'ny fomban-drazana malagasy aza very tanteraka amin'izao fotoana ankoatry ny fifehezan'ny vahiny ny toekarena tara fantatsika malagasy ihany koa fa tsy mbola manana fahavononana mototra tanteraka Madagasikara i la Fransa hatramin'izay ka hatramin'izao ary zany nametrahany centre de crise ao amin'ny ambassade de France sy ny vonin-drafitra aratetika matipaika napetrany zay natao amezana manokana amin'ny Madagasikara mandraka ankehitriny ka mahatonga amin'ny firenentsika ho tsy afa-bela amin'ny fanjanahantany frantsay efa hatry ny elona no nisy vonin-drafitra tampony tao saingy miova endrika sy fomba fiasa ary soro-dalana amapaika tamin'ny sivy sy roa arivo Andriamato Kousnera no nirahina nametraka azy tao amin'ny ambassade de France mba hamehezana ny Madagasikara hatramin'izao tsy mety amin'ny Madagasikara intsony rafitra io araka izany dia anjarantsika amin'izay no mandinika sy mieritreritra koa ny teny atao makasika an'izay dia ny hoe ajanony amin'izay le colonisation stop colonisation
stop démocratie autoritaire aleo mba iaina malalaka am'izay ny malagasy. Mizara roa ny fotom-pisaina kristianina misy eto amin'izao izay endrika mampiseho ny fifandrafina ara-piarahamonina sy ho fandemetsaina ny malagasy. Tsy fivavahana kristianina no ratsy hoy ny ARFM fa ny endrika hitondrana azy mba andemena ny malagasy ho eo ambany vahoniny ery ara-panahy matanjaka ifehezana ny arem-pirenena anjakany hafa. Dia mifarimbona manao tambabe amin'ny famotehana ny fivavahan-drazana ny Zanahary Pahary Andriamanina. Mampalahelo fa tonga hatramin'ny fandorona ny rovan'ny Manjakamiadana mihitsy zany satria nolazaina fa fohy bentsapy hatramin'ny fanafiana retoerana masina natokana na Zanahary sy ny fanahy. Moa ave fantatry ny mpino kristianina fa hodiana fanina sa hodiana fanina fa miafina ao ambadiky ny 20 jona 1700 ny hery maizina miafina mamatotra ny firenena sy mamoritra ny vahoaka amin'ny alalan'ny vola sy ny basy ifamatorana sy mifamatotra amin'ny firenena amin'ny formule satanika kanefa ankalazaina loloavin'ny rafitra kristianisma eto Madagasikara. Ireo antokom-pinoana zany regny kosa etsakirany miezaka mafy mampisarabazana manaratsy ny hafa sy ny fomba mampanao ary ny finoan-drazana mitondra Andriamanitra mpanao fagagana Dieu de la magie anongotana ny finoana amin'ny filaza fa ny azy irery ihany no marina fa tsy izy ny akoatr'izay mandresy lahatra ny olona mba hanaraka azy. Raha ny tantara no jerena dia tsy andro ny fahaleovantena ny 20 jona fa daty anamafisana orona ara-panahy ratsy izay mahazo laka eto amin'ny firenentsika ho iatrany ARFM. Ny daty ny 14 oktobra ny tokony ho izy satria tamin'ny andro io no nanaovana ny sony fifanarahana ho an'ny fahaleovantena marina izay mbola iadiny malagasy hatramin'ny androany. Komina iray ao anatin'ny distrikana Antananarivo Atsimondrano ny komina Ankady Vorobe fambolena sy fiompina ny fotom-piveloman'ny mponina ao amin'ity komina ity. Isan'ny komina Anjakany Alabotry raha ny fanadihadinana tao nilaza ny ben'ny tanàna fa noho ny fahantrana izay mitranga amin'ny isa-tokantrano no tena antony mampirongatra azy io. Isan'ny olana sedrain'ny komina nefa ny tsy fahampiny mpitandron'ny filaminana miasa eo anivon'ny komina izay ahitana fokotany misa valo ity. Ny amin'izao fotoana izao raha miloatra amin'ny teo aloha zany dia ny tena fandripahalemana tena mianjady ety amin'ny tsy fandripahalemana antsy dia ny tsy fampina ara-tsakafo dia lasa manao alabotry daodaolo ny olona rehetra ao anatin'ny fahantrano ka mialatra vilany mivaky trano dia mitombo isan'andro mihitsy ety amin'ny faran'ny komina misy anay amin'izao fotoana izao. Ny poste avancé misy eto aminay ny gendarme zany izay enina izy zao raha be indrindra tsy mahasehaka ny fokontany valy mihitsy nefa le fahantrana miazakazaka be mihitsy noana ny olona. Telo volana mahery kely izao nandraisan'ny fitantanana ny komina efa misy ny vokatra azo tsapahitanana ny ainga tao anatin'izay telo volana izay hoy ny ben'ny tanàna raha tsy resaka ny asa fanamboaran-dalana. Nanatsara ny fototratrafa efa natao zay aloha teo ny lalana zay pavé ny simba dia natsaraina izy ireny. Misy ihany koa reo tena tapaka mihitsy dia natsaraina izy ireny. Indrindra fa fanavaosana izao tranon'ny komina izao dia ny loko zany izay natao ivelan'ilay manontolo sy anatin'ilay manontolo dia navaosana ihany koa zay. Tao ihany koa ny lalana izay nataonay ery amin'ny fakanany fasiky zany tao anatin'ireny fahavarana tena mipotika ireny dia efa vitanay ihany koa zay tao anatin'ny zay telo volana izay. Zara ihany koa zany zao zay tao ny fanomezana ho an'ny mpanala CPE satria mba mila côté ihany koa izy ireny nanao an'izany ihany koa ny komina ary indrindra fivoriam-pokotany indrindra za valo fokotany iray tsy vitako zao indrindra zay telo volana naisany zay fizarana sy fampianarana ny olona indrindrindra eo amin'ny lafin'ny fandripahalemana eo amin'ny lafin'ny fahadiovana ary indrindra eo amin'ny lafin'ny ara-pahasalamana. Etsy ankilany dia be antitra misa 900 nahazo fanomezana sy fanampiana avy amin'ny komina Ankady Vorobe androany tsy ankavoky fa voninahitra hifanomezana ho an'ireo nahitana masoandro sy ray aman-dreny be eto an-tanàna no atao izao hoy ny ben'ny tanàna nandritra ny fanolorana izany. Omentsika azy ireo misy menaka ao misy savony ao
misy vary ao a misy sira ao a zay zany zavatra misy ao menaka ny famezana vaniny commune zany a de mitotaly a 2,545,000 ariary zay zany a ny totaliny a avy amin'ny commune eo amin'ny 5,4 sy 10 sy roa tapitrisa ariary ny totaliny reo zavatra omena azy reo satria omena vola izy reo a ray alina ariary a isan'olona 900 isany totaliny reo onometsika androan'ireo a de omena sira ray avy ihany koa menaka tapany avy. Tonga niatrika ity fotoana fanolorana solombody akoho ity moa ny solomba-vahoaka izay voafito amin'ny distrika Antananarivo Atsimondrano Voangarary Manarivo izay nitondra ny voatsilambon'ny tanàna ihany koa ho an'ireto zokiolona ireto. Teo ihany koa ny lehibe ny boriboritany sy ny lehibe ny tanàna teo aloha izay nampiseho fa ao anatin'ny fihavanana no itondrana fampandrosoana ho an'ny commune Ankady Vorobe. Ny alatsinainy 12 Jona lasa teo no miala tao Mahajanga ho Motsamoto en juin Comore sambatsona hoe Asfardat Wingio na W araka ny tatitry ny agence portuaire maritime et fluvial na ny PMF. Nitondra olona 30 ity sambo ity ka 12 am'irony ny ekipa tsambo malagasy ny akamaroan'ireo mpandeha 412 efatra ny teratany Comoriana ary iray Afghan. Raha antokony ho izy telo andro aoriana ny alany tao Mahajanga no atongavany amin'ny Motsamoto. 7 andro teo aoriana kosa nefa mbola tsy tonga ny Motsamoto ity sambo nitondra entana 520 tonna ary tsy hitany radara intsony hatreto. Ny alan'ny 12 Jona no nisina fifandraisana tamin'ny farany raha ny vaovao ihany. Natomboka ny alatsinainy 12 Jona teo ny fikarohana ny sambo pitsirika antsoina hoe atsantsany nanao ny fikarohana saingy tsy nahitambokana izany hatreto. Nisy ihany koa ny fiaramanidina ny kompania malagasy saingy hatramin'izao dia mbola tsy hita ny sambo W. Ny sokatra andro amin'ny maraina tan'ilay ny fivorian'ireo firenena 230 mivondronao amin'ny traité de l'Atlantique Nord na ny OTAN. Samy manana ny zavatra andrasana amin'ity fihaonana ity ireo firenena mikambanao amin'ny OTAN. Ho an'ny Amerikanina dia mifaneken'ireo firenena mpikambana ny ampitombo 500 ny alkarena fahobe ny teti-bola ho an'ny fiarovana atao anatin'ny 10 taona raha 200 izany teo aloha. Ny Europeanina kosa mitady ny paikady mazava ho an'ny fiarovana izay iarahana amin'ny Amerikanina satria lehibe ny fahasamihafana. Misy ireo firenena no efa manakaiky ny tanjona 500 toa amin'ny Pologne sy ireo firenena Balta. Ny hafa kosa toa ny Alemaina sy Frantsa dia natsasaky ny ezaka ny vitany. Tsy ho fampifaliana Donald Trump ho ny filoha Frantsay nanaovana izany ezaka izany fa mahatsapa ny Frantsay fa tokony hianatra hiaro tena Eoropa. Nandahakitsara ny tontolo-kevitry Trump ity kosa Espagne izay nilaza fa manaja ny safidin'ireo firenena te hampiakatra ny fandaniany amin'ny sehatry ny fiarovam-pirenena saingy tsy hanao toy izany izy ireo. Toy izany koa i Belzika izay nanambara fa tsy ho vita ny velively ny ampitombo 500 ny alkarena fahobe ho an'ny fiarovana eo anivon'ny OTAN. Etsakilan'izany nanambara ny sekretera jeneralin'ny OTAN fa tokony hiroso amin'izany avokoa ireo firenena voakasika ary tsy ekena ireo endrika fifanarahana ambadika ivelan'ny ravitry ny OTAN. Etsakilan'izany nilaza ny sekretera jeneralin'ny OTAN fa tohana ny États-Unis ny andin'ny fahadimy eo amin'ny fifanarahan'ireo firenena mpikambana dia ny fifampiarovan'ireo samy mpikambana raha misy fifanafiana ny ivelany. Akirany anefa niteny Donald Trump fa samy manana ny fandikany eo andin'ny fahadimy io ny tsirairay. Ekinany endebean'ny Eoropa ny ezaka fanamafisana ny fitaovam-piadiana satria araka ny vaovao voaraina safampitsiklovana Europeanina dia hanafika ny Eoropa i Rosia afaka 3 taona. Orabe mikija ny tao amin'ny faritanin'ny Kizu any atsimo andrefany Sinina. Vokany tonaka izay tsy izy ny rano tapaka ny tetezana sy ireo foto-drafitra sahafa. Olona 7 alina mahery ny voaterina afindra toerana indrindra tamin'ireo komite roa tena vomafy. Nivadika toy ny dobo filomanosana hikianja filalaovam-baolina iray ao Rongjiong. Aingana be ny fiakaran'ny rano raha ny fanazavan'ireo nanatry maso. Ny fivaovan'ny toetrandro mivototra izao loza izao raha ny fanadihadiana. Raha Orambe mikija ny an'ny Kizu, Guangxi sy Hunan hafanambe kosa ny ainan'ireo mponina ao Pekin tato anatin'ny herinandro. Faritra enina ny tena vomafy vokatry ny fivaovan'ny toetrandro ka nanao fampilazana fanairana farak'izay avo ireo tompon'andraikitra ara-panjakana any toerana.